Tsy ny transition akory ny ratsy fa ny fomba fitantanana ny transition mety tsy mety. Azavaiko ny position-ko. Miala tsiny aho fa ohatran'ny miteny ny position-ko aho fa iny fanambarana fehin-kevitra iny iarahanay rehetra iny. Fa ohatran'ny misora-tena toa voatango aho raha miteny an'ity. Dia ny voalohany amin'ny 2015 aho dia efa nilaza hoe ny fifidianana, les élections ne sont pas une fin en soi. Tsy mi-régler problème rehetra io mihitsy zany any Nigeria, any Mali, any Brésil, any Liban, any Centrafrique. Ça ne règle, même any amin'ny Allemagne, 6 mois tsy efa vita ny fifidianana tsy maha-former gouvernement. En Espagne sahala am'izany, en Belgique sahala am'izany. Ka tsy, c'est pas une fin en soi, c'est pas un sésame, c'est pas une panacée universelle. Tsy maintsy réglena aloha, diovina daholo ny zavatra rehetra ifanarahany be sy ny maro. Ka manay ah ry Zaratsiraka, manay ah fa tandindomin-doza ty firenentsika ty. Malahelo aho, malahelo aho. Nomena 1 500 000 euros aho mba hanao sonia ny tombozotra ny laviko ento any fa tsy omby ny tranoko ny 1 500 000 euros. Isika miteny zao, nomena vola tompoko anohana candidat anankiray satria premier tour io de vita hono, e aleo manohana an'io candidat io. Je dis non, non, non. Aleo tsy miroso amin'ny fifidianana io tsika satria tandindomin-doza ny firenentsika. Za koa mba amiral, le plus ancien dans le grade le plus élevé, le plus ancien des chefs d'État. Tsy maintsy premier tour de vita io raha ataontsika izao. Hevero tsara, misy eniany nangataka e hoe mba soloy io any amin'ny gouvernement hoe 5 andro monja ve nomenareo anay hitateran'io any SRMV. Tsy fantatro moa SRMV na CMRV ny azo ny teneniny. 5 andro monja tsy mety zany io fa mba ataovy 10 andro. Tsy nekena. Amin'ny fomba ahoana ny havitana deuxième tour en 15 jours? Tsy possible io. Tsy maintsy premier tour de vita io. Isahotaka ikorontana ny firenentsika, tompovavy sy tompolahy. Za miteny anareo an'izany. Ka raha fitiavan-tanindrazana marina, misy milaza mantsy hoe fitiavana no zava-dehibe. Any amin'ny Johnny Hallyday angamba zany fitiavana zany. Ny antsika fitiavan-tanindrazana, tompovavy sy tompolahy. Ka raha fitiavan-tanindrazana marina dia tsy mahafoy 3 volana, 6 bolana, 1 taona ve ianao andaminana ny zavatra rehetra alohany irosoana amin'ny fifidianana? Eto aho dia malahelo fa za anie ny victime hatramin'izao e. Tonga ny 91, za ny victime. Tonga ny 2002, za ny victime. Na tamin'ny 2009, 2010 za victime, tsy natao NOTAM, tsy mahazo miverina eto Madagasikara. Tamin'ny 2013 tsy mahazo milatsaka. Za foana ny victime hatramin'izao. Ka manontany anareo aho, tsy mety ny tsy maty manota, ekeny zany. Raha misy mangalatra akoho, kisoa na omby, tratra, raisin'ny gendarme na aterin'ny fokonolona any amin'ny tribunal, sazina izy. Tsy zay ny fahamarinana? Sazina le mpangalatra, tsy zay? Moa tsy zany va? Moa tsy zany va? Arika tsy zany va? Aza atao oe fa tsy arema ty a. Dato andra, dato andra, dato andra. Ka raha voatratra le olona, torina amin'ny tribunal, sazina izy. Fa tsy maintsy averina amin'ny tompony le kisoa na le akoho na le omby. Zay ny fahamarinana. Fity misy mangalatra fitondrana, nahoana tsy naverina amin'ny tompony le fitondrana? Zavatra zay mampiproblème an'ity firenena ity. On ne respecte pas la parole donnée, on ne respecte pas la signature apposée. Zany ny teneniko ombieny ombieny, ataoko amin'ny teny frantsay satria mety misy vazaha ato maheno an'izany. Atao ny Convention de Cotonou hoe tsy keny, on n'accepte plus de régime de fait, plus de coup d'état institutionnel et ou militaire. Tsy ekena ntsony zany, inacceptable. Accord d'Alger nataonay tamin'ny 98, charte de l'Union africaine sahala am'izany koa, charte de la SADC sahala am'izany ihany koa. Andriamatoa Ravalomanana ajaina milaza fa hoe tsy lany izy tamin'ny 2002, 18 avril 2002, tany Dakar nanao sonia fa tsy lany izy, nefa tokony nanao deuxième tour zahay, tsy natao fa de nanao autoproclamation indroa. Nahoana aro ny eken'ny communauté internationale ny olona nanao coup d'état? Zay ny tena problème zany, ny fositra zany ny ainantsika am'izao fotoana zao. Manaraka zany, za tsy miteny hoe avereno amin-dRatsiraka ny pouvoir a, sao de misy mieritreritra an'zany. Non, hoy za hoe avereno amin'ny constitution teo aloha zay, ny retour à l'ordre constitutionnel, avereno amin'ny province autonome i constitution io aloha. Io constitution io sadasada petatoko zany ny teneny ramatoa lehibe ny fampielezan-kevitry ny président teo aloha, petatoko sadasada ozy. Na ny solotenan'ny Ngarajeul azy de efa nilaza hoe mahagaga tokoa ozy fa any Ambovombe zao, Ambovombe izy raha tsy diso a, 200 000 ozy ny mpifidy teo, lasa 300 000 vetivety teo, tampotampoka teo. Ny sasany indray milaza hoe tsy betsaka ny zavatra tsy mety, fa ny lalàna lampanorenana milaza hoe tsy maintsy atao de atao ihany. Nga misy an'izany? Isika mandidy manapaka fa tsy ny any ivelany no andidy antsika, tompovavy sy tompokolahy. Za de mangataka, raha diso ny teniko avelao a azarina fa ny teniko arina nga tsy niarahanay tamin'ny rehetra mantsy ty. Hoy za hoe ataovy biométrique fa tsy alphanumérique intsony ny loi, ny liste électorale biométrique amizay tsisy keskia, tsisy velevilevy, tsisy korontana ntsony. Tsy mahafoy enim-bolana, herintaona maximum anaovana an'izany ve tsika? Ataovy ny transition irahantsika mitantana isika rehetra zao. Tsy maninona raha tsy eo Ratsiraka. Ratsiraka ne veut pas de ça ho an'ny firenena. Alohan'ny afatesako mba mangataka hoe aleo mba hilamina ny firenena, aleo androso ny firenena, tompovavy tompolahy. Datoandra, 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 lamako, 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 avereno atambaro tsika rehetra, tovovavy tompokolahy, mitambara. Misaotra tompokolahy, mankasitraka tompovavy.